Masorua. Fotoana anasana vahiny eto amin'ny Radio Madagasikara. Masorua. Fandarana mafao be iresahana politika, toekarena, sosialy, kolontsaina ary fanatanjahantena. Masorua. Tompony andraikitra Joe Miantsoa. Masorua. Vahiny fandarana Masorua amin'ny zao alina izao, lolo Madagasikara sady secrétaire général ny toko MFM Andriamatoa Rakoto Vazaha Olivier, miarabanao ny fandarana. Miaraba nareo eto amin'ny Radio Nationale Malagasy ary miaraba ihany koa ny mpiainy radio RNM manerana Madagasikara. Iresaka tontolo politika amin'ny ankapobeny isika, Andriamatoa senatera, nalaza tamin'ity herinandro ity fahalaniny filohan'ny antenimerandolona Andriamatoa Rivo Rakoto vao manana filoha vaovao zany isika zao eo anivon'ny antenimerandolona. Aminao manokana, inona ny mety hoe antony nisy ny fanovana vaovao zay? Zava-dehibe tokoa ny antony iloholona Rivo Rakoto vao filohan'ny antoko hery vaovaon'ny Madagasikara. Ny hery vaovaon'ny Madagasikara zany ny HVM no manana ny maroanisa ao anatin'ny antenimerandolona. Efa nendrena azy iloholona zany no anisany lehibe indrindra niteraka an'izay satria fipetraky ny fifandanjakery politika ao anatin'ny antemerandolona de nisy fiovana lehibe mara fa olona ray zany no tafiditra nanampy ny tao a fa tena mavesadanja ny lanja no entin'ny loholona Rivo Rakoto vao a de tsy maintsy mila fanamboarana zany a eo amin'ny fitantanana ny antemerandolona zay tsy maintsy anajana moa zany a raha ny demokrasia ndresahana ny maroanisy ao anatin'ny antemerandolona. De zay zany a natonga aniny fiovana iny. Za moa zany manao resaka iomezana satria fanakaiky ny anarana isy loholona voatonga izy Rakoto vao a de za Rakoto Vazaha de fanily eo zay a ohatrany hafahafa ihany ny jery azy zay lehibe ny antoko faran'zay ngeza ary matanjaka manano maronisa no ipetraka ety ambany ety miaraka amiko a fa tsy ipetraka ria fitariana fivoriana. Mazava ny amin'izay Andriamatoa loholona, ny voarakitra ao anatin'ny lalam-pandrentsika ny asan'ny antenimerandolona dia manara-maso ny asan'ny governement sady mpanolotsaina ihany koa. Zay zany ny asan'ny voarakitra ao anatin'izay lalam-pandrenantsika zay. Fa amin'izao fotoan'izao a filohan'ny antenimerandolona Andriamatoa Rivo Rakoto vao izy ihany koa no sady filohan'ny nasionaly ny antoko HVM, mety hanahoana indray ny momba zay? Amin'ity indray mitoraka ity zany a de hanana ny lanjany eto amin'ny firenena zany a ny antenimerandolona satria tsy vitany hoe filohan'ny antoko manana ny maroanisa izy fa izy ihany koa zany a no olona faharoa ao anatin'ny repoblika. Teo aloha zay ohatra nanjavozavo fa zao zany sarotra be mihitsy a ny amafan'izay eo amason'ny mpanao politika sy eo amason'ny vahoaka malagasy satria andrim-panjakana faharoa eto amin'ny repoblika ny antenimerandolona. Ary ny olona mitarika azy zany a de olona tokony ho faharoa eto amin'ny repoblika ihany koa. Mazava ho azy fa ny filohan'ny antoko HVM zany a raha amin'ny fitantanana ny raharaha politika amin'ny ankapobeny na ao anaty governement satria manana ministra ao ny HVM ny ampolokafa, ny ao any amin'ny antenimieram-pirenena manana olona ao ny HVM. Ohatr'izay ihany koa zany a ny maroanisa moa mazava ho azy a ato amin'ny antenimerandolona de zay zavatra zay a mahalehibe ary ipetra ny ho andrim-panjakana anankiray io amin'ny tena toerany misy azy a amin'izao fiovana misy nateraky ny fahatongavan'ny loholona Rivo Rakoto vao ao amin'ny antenimerandolona zao. Raha ny marina le tsy afaka mifampidravaka ny andraikitra zany satria izy ny filohan'ny antoko HVM ho an'ny sehatra politika zay sady filohan'ny antenimerandolona ihany koa. Ho anao manokana, mety ho mora amin'ny Andriamatoa Rivo Rakoto vao zay filohan'ny antenimerandolona amin'izao fotoana zao ny handanjalanja an'izay zavatra zay tompoko? Misy traikefa zay tsy azo amaivanina ny sahanany filohan'ny antenimerandolona ny andraikitra tao amin'ny mpanatanteraka na ministra azy voasoratra ao anatin'ny lalam-panorenana tokoa fa misaraka ny fahefana eo amin'ny mpanatanteraka, ny mpanao lalàna sy ny mpitsara fa izay fisarahan'izay kosa ho amorainy amin'ny fahafantarany ny filoha vaovao
mety miran-dolona ny andraikitra ataon'ny mpanatanteraka sy ny andraikitra ataon'ny mpitsara sy ny andraikitra ataon'ny mpanao lalàna. Zava-dehibe izay zavatra io izy ianao hoe mpanolotsain'ny governemanta ny antemeran-dolona raha araky ny lalam-panorenana, tsy vitan'izay hoe mpanolotsaina ihany fa misolotena ny vondromoko sy anjara-pahefana ihany koa ny antemeran-dolona zay ny avahany amin'ny temera pirenena. Ka zay zany a ny fanolorana saina miankina ny governemanta io, fa tsy hoe tonga de mandeha tsy voizina fotsiny am'izao any ny antemeran-dolona. Tsy maintsy ny governemanta ny mangataka hoe reto ny loa hevitra mba tiana ho anapianareo anay a ao amin'ny antemeran-dolona de manampy zay. Fa raha ohatra moa zakany governemanta ny tondrany ny raharaha vina mokotsy zay ve ny tedavina de mandeha ho azy zany zay zavatra zay. Amin'izao fotoana zao ihany koa andriamatoa lo olona mafana ary mahazovahana ty resaka momba ny lalàna fe ny fifidianana sy ny lalàm-panorenana. Hiditra ao anatin'ny fifidianana sika amin'ny taona 8:30 sy roa arivo. Maro ihany koa mitako hoe tokony isy ny karazana fampidiniana ho an'ny samy mpanao politika eto Madagasikara, andiniana an'io lalàm-panorenana samy matsapa amin'izao, fa be dia be zany sakatsakana anatin'io lalàm-panorenana io. Ahoana ny hevitrinao mikasika izay toko? Ny lalàm-pifidianana sy ny lalàm-panorenana de lalàna fampiankina izy ireo satria ny fahamatorany lalàm-pifidianana no azahontsika ny mpanjakana matotra sy matanjaka. Ny lalàm-panorenana de hitatsika ihany koa zany a fa mety ho fototra isiny korotana eto a tsy firafetany zany lalàm-panorenana zany a araka ny tokony ho izy ary mety engana ataontsika hoe fanonganam-panjakana akory ara ny lalàm-panorenana raha tsy mirafitra tsara zany a le izy. Raha miteny a zany hoe ny zavatra andresahany filohan'ny repoblika ny 17:70 zay anaovana fifidianana zany a eo amin'ny 2 volana eo samy miara-mahafantatra tsika fa teto Madagasikara tsy mbola nisy a fifidianana miodina indroa ko vita anaty 2 volana. Tsy azo eritreretina nisy ny zavatra ohatra zany fa mety ho fandriky ny tsy fijerevana an'izany. Ny antony de zao a ho tonga ihany ny 5 Janoary ny 2023 fa tsy ho vita ny fifidianana. De mba saitsy ihany seritrereto amin'ny zavatra aseho teto Madagasikara nisin'izany hoe tsisy filohan'ny repoblika amin'ny 5 Janoary 1940 azo atao daholo resaka rehetrarehetra engany fanonganam-panjakana. Tena fanakorotanana zany a no mety hoateraka zany satria manana vetikevitra hiatrehana an'izay tsy fatomombana ny lalàna zay zany a sokajin'olona maro samihafa. Tadio tsara fa tamin'ny 2 roa arivo any miady hevitra de hoe confrontation de PV fampitoviana ny fitanana tsoratra ny fifidianany ny anankiray nandady zay niteraka an'le izy hoe premier tour de vite. Raha ohatra ka tsy mivoaka ny résultat amin'ny 25 janvier 2019 tsy mieritreritrinao fa mety izy zavatra otrotro zay mivoaka eo, zavatra otro zay nge mivoaka eo. Zay zany tsy maintsy hitandremana ary mila zany sasany hoe avelao am'izao iandinin'io a sy ny sisa ohatrany mamisavy firenena ihany ny fiheverako azy a ka mila lanjalanjaina ny zavatra ohatra zany satria zavatra efa nenantsika teto. Raha isy ny crise poste elektoraly zany hoe crise ateraky ny fifidianana de io fifidianana ataontsika amin'ny 8:30 eo a misy anankiray mivandravandra be eo a de ny 17:70 ao anaty lalàm-panorenana. Raha izay zavatra manahirana ihany ko ao anatin'io lalàm-panorenana io a le 17:50 ny ao anatin'ny 17:50 a de mazava tsara ny voalaza ao anatiny ao fa tsy maintsy mametra-pelana filohan'ny repoblika 2 volana meloa, nefa ny 17:50 ao anatin'io lalàm-panorenana ny milaza fa ny fotoam-piasany filohan'ny repoblika de 5 taona 4 ka ny 5 taona latsaka 2 volana ve natao hoe 4 ireo zany mifandaka reo andininy anakoro reo ary tsy vitany hoe latsaka 2 volana satria ny fifidiana zany tsy maintsy 2 volana meloa ny fahatapelan'ny manda de 2 volana meloa ny anaovana fifidiana zany hoe 5 volana meloa zany ny tsy maintsy mialany. Zay ve zany atao hoe 5 taona 4 ny 5 taona latsaka 5 volana. Zay zany a anisan'ny zavatra manahirana, anisan'ny manahirana ihany koa mbola eo amin'ny lalàna fa 5:50 de hoe tsy mbola nisy teto ambonin'ny tany ny fifidianana filoham-pirenena
ka mamindra fahefana any amin'ny atemeran-dolona filohan'ny atemeran-dolona président Pernasa raha ilazaka de io filohan'ny atemeran-dolona ndreny no mamindra fahefana amin'ny vaovao lany tamin'ny fividiana zany zavatra tsy mbola nisy teto ambony tany zany de io syny sasany hoe aa avelao fa tsy maintsy le taloha ihany mamindra ina moa no afindrany eo mandritry ny efabolana nge zavatra be dehibe ny miovy be tsy fakahitanana eo amlafi ny ara-toekarena na ara-tsosialy de ina no afindrany mila fitandremana zany a ary miantoka ny atao hoe tsy fahamarina toeran'ny fanjakana ny zavatra ohatra zany ary mampiteraka ia ho an'ny mpamatsy vola sy ny mpampiasa vola sy ny mpiary rehetrarehetra ny fisinjavatra ohatra zany a satria tsy araky ny fitohizany le fahefana zany a ny famondrana toerana fa nisy fiovana tampoka ataony elanaelany tao a ary mety manimba zavatra zany ho an'ny firene. Manaraka an'izay moa zany a raha miresaky tsika fifidianana fotsy fifidianana aloha zany tsy maintsy lesim-pifidianana raha nanao fanadiadiana ny oefa teto a nijery an'le piramide des âge ny olo ao anatin'ny lisim-pifidianana mitotongana le izy ny any ambony ndray ny betsaka de nyety ambany vitsy andraisako exemple ny voaray tao ohatra zany a ny isan'ny valo ambe folo taona ifidy zany a dia 1328 izay ahoana ny inoko an'izany zany ve de marina hoe valo amby roapolo sy telonjato sy arivo ny olona mahatratra valo ambe folo taona ifidy amin'ity taona fito ambe folo sy roa arivo ity nefa mpianatra izy amin'ny oniversité fa misy mihoatra an'izany 1328 zany zavatra ohatra zany a tsy voahitsy raha tsy ao anatin'ny fokontany ny olo anaty fokontany mahafantatra hoe iza ny findramonina iza ny maty a iza ny vaovao ao a ao anatin'ny tanàna raha tsy ny fokontany mandray an'io atanana mijery ny fanitsiana ny lalam-pifidianana io a hiteraka tsy famarina toerana foana koa zany a ny fifidianana zay atao isika moa samin'ny efa nafantatra tamin'ny roa sy roa arivo ka hatramin'ny telo ambe folo sy roa arivo a tsy miova mihitsy ny isan'ny mpifidy a fa valo tapitrisy teo foana zany hoe ohatrany hoe tsy niteraka ny malagasy ohatrany hoe tsisy maty koa ngasa tsy fantatra nahoana izay zavatra ohatra zay zany a manimba ny vokam-pifidianana zany a ary mety miteraka krizy ny fametrahana ny fokontany ihany koa zany anana ny andraikitra amin'ny fanitsiana sy fanamboarana ny lisim-pifidianana de zava-dehibe tokoa isiny fifidianana madio sy mangarahara eto amintsika zany hoe tokony ho amboarina ihanyre tokony amboarina sy ahitsy koa zany zay a ho avadika ho avondrom-bahoaka tsinjara-pahefana am'izay zany a ny fokontany a andray andraikitra tsy vitany eo amin'ny filaminana tsy vitany eo amin'ny fahasalamana zay filaminana moa zany de efa hitatsika ny fahasalamana hitatsika zao ny peste de ireo rehetrarehetra reo zany a raha voatrika tsara amina olona manana fahefana mazava araka ny lalam-panorenana milamina ny tany sy ny fanjakana efa maraparana isika mikasika indrindra ny lafi ny fampandrosoana amin'ny akapobeny eto Madagasikara ahoana fahitanao ho aviny ny fampandrosoana raha eto amin'ny firenentsika amin'izao fotoana izao be dehibe ny akoran-javatra eto amintsika akora zay azo trandrana zany amivadika reny tsy misy firenena mitovy amin'ity Madagasikara ty eratany tsy misy zavatra tsy hananantsika eto na hatramin'ny solika zany na hatramin'ny volamena zany na hatramin'ny safira zany na hatramin'ny nikel zany na hatramin'ny fasamaitra zany na ny fambolena zany hananantsika daolo ny karazana toetany rehetrarehetra ambolena ny vokatra rehetrarehetra hatramin'ny hoe vary katsaka zay ntsisa ny zavatra ompiana ohatra ny hoe ny omby tsy misy tsy hananantsika ireo raha hoe ny fanantenana zany amin'ny anaovantsika dingana vaovao misy de misy tokoa indrindra moa fa voasakana de ny miloa ny tsisy ny krizy satria ny krizy foana no mampitotongana ny toekarentsika ny krizy foana mahatonga ny firenentsika zany a tsy tafarina fa raha mitohy stabilité politika zany famarina toerana ara-politika miteraka famarina toerana ara-toekarena de izay no miteraka fandrosoana ho an'ny firenena tapitra ny fandarantsika isaorantsika ny lolon'ny Madagasikara sady secretaire general ny antoko MFM andriamatoa Rakoto Vazaha Olivier naneky ny vahiny tato anatin'ny fandarana masoroa toraka izany ihany koa sika mpiainny radio Madagasikara nanaraka izany hatra amin'ny farany Raymond Soavy Manana mametraky ny veloma ho amin'ny manaraka indray veloma to maso roa fotoana anasana vahiny eto amin'ny radio Madagasikara maso roa fandarana mafaobe iresahana politika toekarena sosialy kolotsaina ary fanatanjahantena
Masoroa. Tompona andraikitra Jeo Miantsoa. Masoroa. Roa.